Anca felin, jetom că la sum kfav ni stia cu tu cacha nom ni zosa puția tu anjo tu nga su, atonată ni fandara na jurnal de l'economie fa in sic, am ni tia ni uiti ramaturgi milorita ar sunirin, iza e pai tue care ina pichiama na panur ne o nivu ni crema na ni cercul de reflexion des economist de Madagascar, panjara ian cui, stale tinera lefta am na urna sa tsmiank na irai, iun panijinam kasia ni nan meza ni fanzakana, ni fitatana ni urna sa panzakana tirama, ni resa kato atonata ny fandarana ho amin'n'ity anio ity fa mikasika izay indrindra nanambarana teo anivon'ny CRAM na ny cercle de réflexion pour l'avenir de Madagascar fa tsy voatery safidy amin'ny fiakaran'ny jiro sy ny rano na ny telestazy ny vahoaka malagasy araka nanambarany ministry ny angovo Horace Cassien fa olana akaiky indrindra ny faninana ny fandaniana amin'ny fampandehana andraharam-panjakana ary ny andindiny mikasika izay. Mila misafidy ny mpanjifan'ny jirama na ny fiakaran'ny vidin'ny jiro sy ny rano na ny fahatapahana lavana ny delestazy. Io ny fanambarana lehibe nataon'andriamatoa Horace Cassien, ministry ny angovo, ny 7 aprily 1948 farany teo. Nambarany tamin'izany fa 5700 ariary ny vidin'ny kilowat tamin'izao fotoana izao raha toa ka 4700 ariary ny vidin'ny tena izy. Izany hoe raha ampiariny io dia andoavy roa eny amin'ny faktura alohan'ny isan-tokantrano. Iaraha malala nefa nifty tonga ny fahefamividin'ny vahoaka, nifty sindrotan'ny karama 700 monja, mifofolony rehetra amin'ny tsy fampinarabola. Tsy ho vitan'ny vahoaka intsony ny fandoavana ny faktura raha miakatra voroeny izany. Ankilany nefa ny jirama tsy afaka izaka intsony ny fatiantoka na ny vonta perte raha tsy izany dia voatery hanome fanampiana hatramin'ny 7 miliara ariary indray ny fanjakana. Araka ny fantatra dia mandritry ny 10 taona no andraisan'ny mpandraharaha vahiny ny tobo miisa roa fandinana jiro fananan'ny fanjakana. Ny vola hoentin'ny mpandraharaha vahiny dia 800 000 tapitrisa dolara mba hanarenana ny jirama. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe tena bankiropitra ve ny fanjakana malagasy ka tsy mananjany volo izany mba entina hanamboarana milina simba sy hanafarana solikaha mavesatra. Misy arak'izany ny vahaolana tolotry ny CRAM na ny cercle de réflexion pour l'avenir de Madagascar. Ho fitsinjovana ny sosialim-bahoaka dia miditra amin'ny fitsitsiana ny volam-bahoaka ny mpitondra fanjakana. Ferana avokoa ny fivezivezen'ny mpitondra ny ivelany. Torak'izany ihany koa ny chèque carburant eo anivon'ny andrim-panjakana rehetra. Ahena ny isan'ny ministera ka hatambatra izay afaka miaraka fa betsaka loatra. Ferana ny isan'ny fiarakodia ampiasain'ny andrim-panjakana ka amidiny sisa. Avadika ho panneau solaire avokoa ny fampandehanana ny jiro any amin'ny biraom-panjakana rehetra satria amin'ny ankapobeny dia tsy miasalina ny mpiasam-panjakana. Ahena ny isan'ny mpiara-miasa amin'ny mpikambanao amin'ny biraomahatry ny antenimieram-pirenena sy ny mpiara-miasa amin'ny sombam-bahoaka tsirairay avy. Manafatra solika mavesatra mivantana ny fanjakana ary farany averina ny rafinerie de pétrole ao Toamasina. Izao koa isika dia hiditra amin'ny tapany faharoa amin'izao fandarana journal de l'économie izao dia nifandraisantsika ny vahiny. Araka ny fanambaranao tena mpiandohana ramatoa Miloreta Arsoniriny izay sady mpahitoekarena no mpandraharaha no vahintsika amin'n'ity anio ity miarabanao tonga soa eto amin'ny fandaran'ny KOLO TV. Miarabanao ramatoa kely ando, ramatoa kely moa izany e, ary misaotra amin'ny fanazananay izany. Eny ary araka ny fanambaranao teo moa dia ny mikasika ny orinasa mpanjakana jirama no resantsika amin'n'ity anio ity a raha nambaran'ny ministry ny angovo Horace Cassien tokoa dia efa mandeha amin'izao fotoana izao ny appel d'offre hoan'ireo izay ho an'ny orinasa izay tantana ny orinasa mpanjakana jirama izay mandritry ny 10 taona. Marobe moa ny fanehon-kevitra nandidina an'izay raha tsy ilaza fa tsy ny fanehon-kevitra izay nitanterahin'ny teo anivon'ny syndikan'ny orinasa mpanjakana io a izay tsy manaiky ny hatanterana an'izany ho ny antony maro moa raha ny hevitro kosa mampahitoekarena no sady mpandraharahanao vahaolana ve izay no raisiny fa fitondram-panjakana izay? Alohan'ny amalika anao ngambany any dia tsara ro mahafantatra fa fanapa-kevitra lehibe dia lehibe tokoa izany satria io sisany orinasa tavela ka mahasarim-piaro ny malagasy rehetra. Olana ny delestage menjady aminay mpandraharaha ara-toekarena izany a sy ny mpanjifa rehetra fa tsy ny fanomezana ny mpandraharaha tsy miankina no tena tsy mety fa ny fahafantarana fa mazava ny terme de contrat ifanaovan'ireo tota. Izany hoe io appel d'offre teneninao io izany a dia misy eo anatiny io fepetra maromaro tokony apetraka mazava mba tsy hisian'ny olana ka moa ve mavaha olana marina izany raha tsy tanteraka ny eo anatiny. Inona avy moa izany ramatoa Jimmy no tokony ao anatin'izay hoe contrat ifanaovan'ny fanjakana sy ny mpandraharaha tsy miankin'izay?
Io ho detto la senoi la secue termine di contrani la saconanza salvaggio o natnia non ti nato match in sanue un fiftiana nan le urnasa se ma fin fe pecha takin fanza kana sin tirama sen tata na ti ulu ma la la nianto nan kacu urnas sen ti na fanaran sanue I ro termine contrario san te tu kuna fatara na we in nan salvaggio sin nan deto un tirama ar in nan takin fanza kana mba utumtsuany rotonta izany hoe le mpandrara andray sy ny fanjakana mandolotra. Amahorina sa tsy miankina azy moa dia tsy maintsy hoe ny tady tombombarotra na benefisy no tadiaviny eo a misady ny fanehokevitra izay mandeha any ambadikany no hoe fanarahana efa eo amin'ny fanjakana sy orina sa tsy miankina io indray ny tantanana ny JIRAMA aiza ho aiza kosa ny tombony ho an'ny vahoaka malagasy. Izany hoe misy fomba izany entina mba hanatsarana an'izay izay contrat izay indrindra fa ny fitantanana aiza ho aiza aloha ny coût d'investissement entina amin'izany tokony ho fantatra izay ny contrat de travail ny mpiasa satria ny mpiasa izany no atao hoe capital humain izany hoe amin'ny ekonomista capital humain izany a ao ny traikefa rehetrarehetra ao amin'ireo mpiasa roa ny traikefa rehetrarehetra izany hoe ny teknôlôjia hatramin'izay ny teknika teknisité rehetra dia vao amin'ireo mpiasa ireo ireny izany a dia ny lasa ho kapitaly ireny ka tsy azo hoe tsinitsiniavina izany izany no tokony ampidirina ao anatin'ilay hoe contrat terme de contrat izany izay aloha izany indray eo amin'ilay vokatra koa izy ianao dia marina fa hoe manao bénéfice ny asana société commerciale matoa ianao izany tafiditra amin'ilay contrat dia tsy maintsy misy bénéfice endrasanao kanefa arakarak'ilay contrat io hoe inona ny tombontsoa ambony ny firenena amin'ny fanomezana an'izany orinasa izany ho an'io zay mahazo an'io contrat io izany dia eo no hamaritana izany hoe ohatrinona ny tokony ho vidiny jiro ho zakan'ny mpandrara ara-toekarana ve izany ary ho zakan'ny vahoaka ve izany fa tsy tonga dia avy an-trany dia hoe tsy maintsy atao ohatra an'izao io fa tsy maintsy misy etude tokony hifanarana izany mahamaritra iakaisana izany hoe tsy amin'ny voalohany ianao izany dia mety anao bénéfice araka mahainvestissement anazy fa tsy maintsy miandeha mian-dalana izany. Nisy ihany koa ny mikasika ny fanaovana ny oditiny orinasam-panjakana JIRAMA io raha matotry mia aminao ve ilaina izany dia inona ny tokony ampiarana izany? Araka ny fahalalako anazy aloha dia efa nisy izany ilay odita angamba raha tsy diso ahe fa raha ilaina ny famerenana izany mba hanatsarana ilay contrat dia tokony atao izany satria miankina be dehibe an'ilay zavatra tsy nety teo aloha no hanatsarana n'ilay fitantanana ary tsy misy miafina amin'ilay olona andray ny zavatra miandry azy satria mila obligation de résultat izany zavatra any amin'ny société commerciale anazy fa izy tsy hoe hiala perte koa satria perte an'ity oloha. Raha ny hevitra fa dia tsy maintsy irosoana mihitsy izany izay hoe fanomezana ny fitantanana ny orinasam-panjakana izay ho an'ny mpandrara tsy miankina? Ny amin'izao fotoana izao aloha dia ohatra ny somary sarotsarotra ihany ny fanerenana n'lay zava-misy amin'ny JIRAMA e satria eran'ny provinsa izany a izaho moa izany mandeha mitsidika ny Morondava Tamatava Majunga ary miara-miasa amin'ireo olona mampiasa herinaratra be dehibe fa ny ankabeazan'ny fotoananaizy ireo izany a dia mipetrapotsiny ary mimenina ary misy mihitsy ny ary mametraka ao anatina magazin anankiray miteny hoe leon delestage izahay izany hoe tsy maintsy misy izany décision raisina maika dia maika fa azo atao dia azo atao ny manao ny contrat tsy de tena hoe long terme izany ilay izy fa asa mety hoe atitre de cinq izany aloha hoe manahoana mahatanteraka marina ve ilay orinasa izay andray azy satria olana teraka olana hafa indray raha sanatria tsy tanteraka ilay izy izay ilay izy. Raha ny vaovao moa na narahinao teo ihany koa dia hoe mandritry ny folo taona aza ny hanomezana an'izay fitantanana izay ho an'ny orinasa tsy miankina raha nambaran'ny ministry ny angovo dia hoe misafidy ny vahoaka malagasy na miakatra ny saran-jiro sy ny rano na hiainana ny delestage tsy maintsy hisafidy an'izay ve izany ilay vahoaka malagasy? Ilay delestage aloha angamba dia tena tsy azo hisafidianana mihitsy tsy mety satria tsy miodina ny machine tsy miodina ny machine industriel izay ampiasain'ny orinasa dia midika izany fa ho faty ireo orinasa ireo donc tsy safidy mihitsiny aloha izany ny delestage ary tsisy safidy an'izany delestage zany mihitsy
farany amezinana iainana ny vahoaka manodidina ny eto Antananarivo fotsiny ary any tsy mampisy ny sécurité dia tsy afahan'ny mpandraharaha ekonomika hiary zany ary tsy afahan'ilay vahoaka manatanteraka ny asa izay nomena anazy noho izany zany dia ao amin'ilay vidinjiro ihany tsy maintsy hifanarana fa ny telestage dia tsy azo ekena mikasika an'ilay mpandraharaha tsy miankina kosa raha matotry mi efa misy ve amin'izao fotoana izao no mety hoe mpandraharaha malagasy azakan'izay hoe fitantana ny orinasam-panjakana JIRAMA zay sa dia tsy maintsy ho mpandraharaha vahiny foana ny anatanteraka an'izay raha ny mpandraharaha eto an-toerany aloha dia betsaka ny efa misy a afaka matady an'izany ny fijeriko azy satria tsika rangeha efa manao ny exportation e ao izany ny société izay efa mpanondrana izay zatra efa miexploite izany atao hoe usine zany ka tsy dia sarotra loatra angamba na mitraika efa na anany Madagasikara reo mpandraharaha ananantsika reo fa raha ohatra hoe misy ny fanampiana ny afa ny ivelany dia azo raisina ihany zany satria ilaina ihany mitraika efa vaovao amin'ny lalan'ny teknôlôjia moderna izay mety tsy ananana zany raha anatsaranany ihany a an'ilay production na herinaratra zany satria raha tsy anatsarana ilay izy dia tsisy dika mihitsy satria raha hatramin'izao zao dia gasy daholo ihany eneny noho ny tatana tao aloha e fa misy fotoana nisy vazaha fa tsy dia misy fahombiazana loatra ka izay no ataoko hoe mety ho vitantsika ihany zany angamba fa mila tosika kely zany ilay malagasy amin'ny fitantanana fitantanana indrindraindrindra misy ihany koa ireo mpahitoe-karena raha matotry mi manolotra sosikevitra ny aminy hoe tokony irosoana amin'izay ny fampiasana angovoazaovaozana efa vaaolana akaiky ve izany natao hoe solution à court terme sa mbola mila miandry elaela tsika eto Madagasikara vao afaka hitena iroso amin'izay zavatra izay azo atao tsara dia azo atao tsara ilay mandinika n'io énergie centrale renouvelable io fa zay zavatra zay dia mbola mila ihany koa ny fanampiany ny fanjakana zany satria hainao ihany ny fitadiavana andre ny investisseur reny tsy moramora dia mila fampirisina zany amin'ny fanjakana ary mbola mila vola koa ny fitadiavana zany anaovana ny recherche rehetrarehetra dia zany azo lazaina hoe tsy dia tena amin'izao fotoana izao angamba zay no avy kanefa kosa mety vita raha zay ao anatin'ny folo taona teneninao izay ngambany a dia mino fa mety tanteraka alohan'izany zany raha ohatra ka misy ny volonté anao anazy eny ary hisaora ianao no fahindrota anatin'ny fandarana journal de l'économie dia hisaorana ihany koa isika mpijery a naharitra nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany a mamey fotoana anao indray amin'ny herinanio tahaka izao veloma tompoko dia misaotra anao tompoko